Tanterana manerana ny faritra 20 eto Madagasikara nanomboka ny volana Aogostra hatramin'ny Oktobra izao ny dinika momba ny toepenan'ny ankonana na ny MICS6 izay anaovana jeritodika ny fivoaran'ny toepenan'ny mponina tao anatin'ny 5 taona farany. Isaraka izany ny fitetezana tokantrano ataon'ireo hiraka avy amin'ny ivontoerana misana ny Antotanis na ny Instat hitafa amin'ny isan'ny tokantrano. Mba hanamorana ny asa ataon'izy ireo dia aloha lalana azy ireo ireto platsaka sitrapo misa 20 mianada ireto izay nomena fiofanana teto amin'ny trano ben tanora niarana tamin'ny fobimparitry ny tanora sy ny fanatanjahantena analan'izy rofo. Ny tanjony mahatonga izay mandeha mialoha zany mba hampiomana ny olotsirekaraiky any amin'ny fiarahamony fa ho isy zany le hiraky ny fanjakana zegny zareo hoe andeha andiniky amintsika fiarahamony hoe karakory ny fipenan'ny fiarahamony de ho avy zay io andeha itety isika ataoko an-tragno andeha asaka mampiomagna atsika zegny resaka fampilaminana ataoko an-tragnontsika zegny fa zegny le tegna tanjonay andehananay tsisy resaka politika karakory zegny iresahana anatin'izay dinika izay ny sitriny fahasalamana ny fanjerin-tsakafo ny fivoaran'ny reny sy ny zaza ny setry ny fampianarana ny fidiovana sy fanadiovana sy ny sisa ka ny vokatra azo amin'ny dinidinika io no entina handrafetana tetikasa vaovao hanatsarana ny fiainan'ny mponina. Izao no natao dia ho fanatanterahana sy fanatrarana ny tanjon'ny fampandrosoana lovain-jafy na ny ODD. Ny governemanta malagasy amin'ny alalan'ny tohana ataon'ny UNICEF no tomponantoka amin'izany.